Semaine Noël zay fa andaontsika anaraka avy hatrany ny hoy ianao. Izavy no mpilalao, izany ihany koa no mpilalao Barea Madagasikara tianao. Izay no fanontaniana napetraka tamin'ny olona sendra ny mpanao gazety Le JT androany. Andao rahantsika avy hatrany ny valim-panontaniana izy ireo izy ary ny tian'ireo olona. Iza no mpilalao bola kitra mandrafitra ny ekipa pirenena ankafizinao indrindra? I Karolisy. Inona mety ho antony? Filalao mihitsy mahafinaritra hita hoe olona olona mahay manao matsa tsara, mahay mizoe fa tsy dia tia tena ny ao an-tsaina tonga début foana. Adrien satria izy mahay. I Bolide izy mahay. Karolisy. Tiako ny filalao satria mahay izy. Karolisy amin'izy ilay mamono baolina foana. Amin'izy koa ilay attaquant. Sisy taditika. Dia ny ahy zany mahafinaritra indrindra ao dia i Bolide satria olona mahay mamono baolina izy. Moa ao tsika ao zany tena herintsika ao amin'ny avant ao. Ny anahy aloha zao dia Abel Nisy. Izy sady lavodilarana mpanafika. Voalohany indrindra aloha i Melvin, gardien de but. Ny antony zaho mitana ny poste gardien de but koa matetika dia tiako be ny filalaony ary tiako ianarana. Ny joueur tiako indrindra amin'ny ekipa pirenena malagasy Bolide, mahay milalao izy. Dia ny Melvin koa, sy koa tiako. Mahay ny eo amin'ny gola mahay tsara efa izany hoe nisy any zavatra tsy azony izy. I Karolisy, izy mahay baolina izy. Bolide sy Karolisy. Kareo tena mahay indrindra. I Karolisy. Tiako izany ilay fanaovana baolina. Sady mana moral mihitsy izy. Tsisy. Melvin. Ie. Tiako izy mahay baolina izy. Niisa 13 mirahalahy ireo mpilalao malagasy nandrafitra amin'ny Barea Madagasikara niatrika ny dingana famarana ny kanina iny. Ny telo tamin'ireo aloha tsy tazantsika ny joro tena kianja nefa manana maizy azy ihany koa. Ary dia ireo no andrasantsika rahampitso amin'ny 3 ora latsaka 10 minitra eny vato ny gadon'izy ireo ary ho arantsika sy ho bitsika sy oraorantsika hatramin'ny farany ho fanohanana sy fankasitrahana azy ireo. Andaonitsika antsika anaraka ny portrait. Nisafidy nandalo teto an-tanindrazana ny ara-nanoana ny ekipana malagasy tamin'ireo ray aman-dreniny ny havany sy ireo namana sy tapaka ny vady aman-janaka Bolida na ilaina ny menjanary mpilalao ny Barea Madagasikara. Nanaratra ny fandalona izy reto Madagasikara androany izahay ary ao ato anaty ny fanadihadiana nataony Sonia Andrindrina sy Anjara Kotonany ary resadresaka ny fanaovana tamin'ny Juliano Menjanary. Izy no Juliano Menjanary, vadiny lalaina no Menjanary na i Bolide, isan'ireo mpilalao ny Barea, niaro ny voninahim-pirenena tany Egipta nandritra ny kanina. 10 taona niarahana izy ireo ary 4 taona ny vadiana. Mianadahy ny zanak'izy roa, any Frantsa izy ireo no mipetraka fa mandalo eto an-tanindrazana niara-nanoana ny ekipa pirenena tamin'ireo ray aman-dreny, havana ary tapaka sy namana ny tenany. Nanararaotra ny fandalovany vady aman-janaka Bolide teto Madagasikara izahay ka indro ny resadresaka ny fanaovana taminy. Ny onanay par l'intermédiaire ny mamanay. Zareo roa ny ona voalohany ny tany anaty ropilany satria mamanay hôtesse de l'air taloha, hôtesse de l'air retraitée. De sympathiser zareo dia ny échanger contact
dia une fois bolide tonga teto à Madagascar nanao vacances dia niaraka taminay sy ny cousine sy ny cousin dia zay ny onanay voalohany fa ny après nila service dia comme il était tellement sympa dia natsoko izy sao dia mba afaka mirendre service anahy ianao dia nety izy dia raha tonga tamin'izay dia lasa tafiresaka zay nila nandeha tany amin'ny salon de coiffure dia filaharana be le salon de coiffure zany satria akaiky ny fety zay tamin'ny Noël 2008 filaharana be le izy dia tokony tonga any tsy haiko hoe amin'ny 4 amin'ny 10 maraina dia tsy nisy chauffeur sady mamanay ka mitondra anahy dia ozy izy mantsy anao hoe atsy ozy izy bolide sao dia mba mety satria izy mba manana scooter dia mba ça va vite dia natsoko izy dia niangavy anazy dia nanaiky izy hoe ok hoentiko ianao vita amin'ny voloko dia nitenena hoe sao dia alaina koa ianao ozy izy du coup izy ok tongava ary dia to izy mipropose anao hoe ndao tsika sy ianao andeha hisotrotrona koa ianao hoe ozy izy efa nisotrotrona koa tany Ambotomita tsy mbola nanao an'izany mihitsy hatramin'izay nenako dia andao arahoa dia teo dia ohatrany hoe nisy filinina ny tsiry zany dia après an'izay dia lasa mifampiantso mifanoratra foana izay. So this is first game of the Nations Cup. Oh, they're going to win Lallana! What a blunder by the Super Eagles defence. Nanomboka teo dia tsy nifakafoy fa lasa mpivady mihitsy izy roa. 7 martsa 2024 no nataony mariazin'izy ireo tany France. Heritaona taoriny eo no teraka ny zanany voalohany izy mivady ary ny taona 17 no teraka ny zanany lahy ity. Fotoana lehibe nanamarika azy ireo teo amin'ny fiainany ankoatran'ny nalasa mpilalao baolina matianina ny bolida tamina club frantsa iray tao Lens taoriny lalaovany tao amin'ny Adjessaia. Dia avy tao amin'le club any CFA izy dia nirepéreny Lens dia à partir du moment izy un an fotsiny zany izy nijanona tao dia nampisigné Lens contrat 2 ans plus 1 izay dia à partir du moment izy nisigné tao à Lens dia eo amin'izay no tena lasa nakampleur be mihitsy zany ny carrière tamin'ny fiainanay lasa hoe footballeur professionnel lasa fantatr'olona be da be rehefa mandeha manao course sy ohatr'izany dia teo zay no hoe tena en fait tena carrière ty zavatra ty. Ohatrany hoe zavatra incroyable le izy tamin'ny voalohany en fait tsy réalisena le izy jusqu'à ce que tena manomboka le canne dia hita le ouverture an'le canne hoe en fait zavatra grandiose be mihitsy le canne fa manao an'le qualification aloha dia hoe qualification amin'ny canne dia Madagascar moa tsy mbola qualifié mihitsy hatramin'izay dia ohatrany hoe tsy dia manana finoana aloha pendant les matchs de qualification. Une fois tena qualifié amin'izay dia eo amin'izay vao wow andeha hanao an'izany canne zany fa les moments le tena hoe ma-émotionné be ohatrany hoe lasa manganoano kely teo amin'le ouverture an'le canne hoe le izy ke tena zavatra hoe zavatra international grandiose be mihitsy no zavatra andraisan'ny Madagascar anjara. Premièrement le fait que Madagascar pour une première fois manao an'le izy efa touchant dia en plus ny vadiko andeha hiparticiper an'le izy tena touché be mihitsy ny tamin'ny hymne national aloha tomany mama nahita bolida satria ohatrany ému be koa bolida niran'le ritany-drazana malala dia tena ny zanako c'est papa maman c'est papa à la télé tena faly be maheno hoe ritany-drazana malala mandeha amin'ny canne zay ngamba ny afaliana sy émotion. Les matchs tena ataoko hoe puissant en émotion indrindra ngamba le contre Nigeria 2-0 iny déjà aloha Nigeria zany équipe tena ngeza be zany na resy 2-0 Madagascar et en plus namony bolida teo tena hoe explosion de joie vao maty le bola dia nitomany depuis maty le bola jusqu'à mifarana le match tsy nety tena tellement ohatrany tena hoe émotionné be dia tena tsy netapitra mihitsy le ramaso en plus na resitsika aveo dia teo ny qualifié atsika tamin'ny 8e tena hoe énorme dia aveo tamin'ny 8e zay nanomboka taty adako.
vao maika avy roeny ny Afaline Julia sy izy menadahakely satria tafakatra tamin'ny dingan'ny ampaefadalana ny Barea. Andrinana tamin'ny Tunisie maly tamin'ny ampaefadalana resitsika manahoana indray tatao trano tamin'ny tany 67 indray anjera ny match iny tany amin'ny bebe anay niaraka tamin'ny cousins sy cousinako rehetrarehetra calme be mihitsy ny pendant ny match iny fa tsy haiko hoe ahoana fa tena calme be mihitsy en fait tena efa satisfaite be tamin'ny parcours vitandry zareo jusqu'au quart le fait que hoe miakatra quart zareo tena zavatra efa exceptionnel ho an'ny zareo déjà depuis ho an'ny Madagascar dia za zany efa satisfaite be tato anatiko tamin'ny parcours ny ka ohatrany hoe tsy hoe tsy rarahako fa ohatrany hoe tsisy importance atsony ny ohatrany hoe bonus fotsiny zany raha tafiakatra demi na finale ry zareo fa ny tato amiko efa hoe efa assouvi dia calme be zay resy motsika reraka ny mpilalao atsika tsy maninona fa efa faliny gasy efa be da be ny zavatra ny apportendrareo ho an'ny malagasy. Tamanatin'izay andro maromaro nanomboan'ny kanina izay dia saika fitaintainana trano no niainana hoy Julia. Tsy kivy izy araky nambarany teo fa vao maika aza mirehare tamin'ny dingana vitan'ny Barea sy ny ezaka izay nataon'izy ireo. Na tsy tany Egipta azy izy telo mianaka dia nambarany Julia fa nifa indray tsy tapaka tamin'ny Bolida izy ireo. Bolida tena papapoulina be mihitsy. Tena zavatra tsy napoziko fa zavatra tsy nieritreretiko mihitsy zay alohan'ny nanananay zazakely fa ataoko hoe mahasolo reny Bolida zary rehefa samy eo an-trano zay dia Bolida ny tediavin'ny zazakely kokoa noho izaho rehefa ohatrany hoe samy eo an-trano zao zay telo mianaka dia rehefa miravavy miasy Bolida tena tsy mahalalana atsony ny zanako fa tonga dia papa tena misoccupe be an'izany any izy ataoko hoe mihoatra anary satria izy mazoto be foana tondra ny zareo mivoaka zatra indray satria turbulent be ny zanako active be mihitsy dia indraindray akamokamo hoe zarery mitondra n'izy roa mivoaka fa izy tena tsy kamo zany mihitsy sanandro mivoaka foana nareraka be avy mikotrana izy vao tonga izy dia manontany izy les enfants sont sortis aujourd'hui dia vao hoe non na amin'ny fito na amin'ny valo alina ary dia apekanjony zazakely dia ndao hivoaka fa mila mivoaka ny zaza. Nisy sariny Bolida zay somary nicréé deuxième temps nanao nandefa Juliany izy ny beau-frère-ko nandefana anazy voalohany tatitiko tsandrony Bolida là nandefasany message hoe tu vas qui aura été aimé dia niklikeko le rian dia hitako lohany sariny dia ohatrany za tena tsy taitra mihitsy tamin'ilay short maitso dia hoy zay inona koa ary mampime amin'ity dia avy eo vakiko amin'izay le commentaire dia vileko le commentaire tao ampiasana fa tena latsaky ny fimehezana nahita le commentaire rehetrarehetra adrekakeo ataoko hoe nampime ana be mihitsy le izy plus qu'autre chose fa au bout d'un moment somary choqué mahita une certaine filles qui sont vraiment sans gêne, sans barrière, elles y vont. Bon, d'accord, c'est pas grave. Afatra hoan'ny Bolida tena fiera be aminao zay ny gasy rehetra moa zany fiera aminao particulièrement ça tam zavatra nataonao pendant amin'ny canine ny canne moa zany zao sujet de conversation donc mon message va se centrer sur la canne à chaque match afaka miteny vazakely ve za somary à l'aise à chaque match tu as montré à quel point tu aimes ton pays à quel point tu voulais mouiller le maillot des Barea et vraiment pour ça je suis complètement fière de toi. Ta marraine izy niteny anao hoe vonfoa ozy izy dia narary be ny foko hoe ohatrany hoe tsy se donner jusqu'au bout ohatrany hoe tsy ampy zany aminazy ny zavatra nomeny any Madagascar hoe ny raté tamin'ny quart au moins ozy izy mba tamin'ny demi-finale dia mba ohatrany hoe nijouer troisième avy eo. Mais non, c'est faux. Mais vraiment, tu t'es donné mais à ton maximum. Je ne t'ai jamais vu aussi bon, mon amour. Tu étais vraiment au top. Et je t'aime. Mouah.
dia nresaresaka ny fanaovan'ny Sony Andrinena sy Anjarakotondrainy tamin'ny Juliano Menjanahary vadin'ilay Menjanahary Bolida moa mpilalao ny bare iny ihany koa no marina fiarahantsika androany sady rina soa ny ekipina malagasy tonga soa tanindrazana hotsinantsika makotroka raha-pitso amin'ny 3:10 metaka mandram-piana tompoko lahy sy tompoko vavy. Malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Penso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho andrehetra. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Ho tsara sy hianan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard nanolotra anao teo ny logis. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Charbon-boue, madio, mateza, mora ampiasaina. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny logité. Afa mihitsy ny fety miaraka ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia nanolotra anao teo ny logité. Jovena miaraka Paola. Jovena, source d'énergie. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Mitsidika ireo toerana maro eto Madagasikara tato anaty logité miaraka amin'ny Tsarady. Tsarady, nosy iray, tsiky iray.